miaina amin'ny fiainam-baovao, miaina amin'ny fiainam-baovao. Fandarana manokana izay arahinao eto amin'ny fifoazapana TV amin'ny ora toy izao, izay ahitanao toroteny ho fampahirezana ny finoanao ary ahafantaranao ireo zava-miafy ny tenin'Andriamanitra. Ahitanao ihany koa fampianarana hitarihana lalanantsika ho amin'ny famonjena ny fanahy mandrakizay ary ampahafantarana anao ireo fahamarinany ny tenin'Andriamanitra. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra apôstôly Andreas. Fijoroana ho vavolombelona, ho fanehoana ny fiasan'Andriamanitra sy ny heriny eto amin'ny fiangonana kristianina miara-mivavaka. Ary fampahirezana anambarana aminao fa velona mandrakizay Jesosy Kristy tompontsika. Doeraka iray isika ao anatin'izany manao hoe amen, amen. Aminao ny fahasoavana sy ny fiadanana, ny fitahian Jehovah dia iroborobo ao anatinao, ho ampitoerina Andriamanitra ao amin'ny fiadanana ny fananao, ary atsiaro anao any Andriamanitra ao androany. Raisy ny baibolinao Lioka 7 manomboka amin'ny 9 voalohany. Lioka 7 dia vakitsika manomboka amin'ny 9 voalohany izany. Vakina ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta manao hoe ny nasitrana ny Jesosy ny mpanompony ilay kapiteny. Andininy voalohany. Ary rehefa vitany Jesosy teo anatrihan'ny olona izany toriteniny rehetra izany dia nakany Kapernaum izy. Ary ny mpanompony kapiteny anankiray izay malalany dia narary efa ho faty. Koa raha nareny amin'ny Jesosy ilay kapiteny dia naniraka ny loholon'ny Jiosy akeo aminy, angataka azy mba ho avy ka ahasitrana ny mpanompony. Ary rehefa tonga teo amin'ny Jesosy ireo dia nangataka mafy taminy ka nanao hoe mendrika ny anaovanao izany izy, satria tia ny firenentsika izy, sady izy no efa nanao ny sinagoga ho atsika. Izy no efa naninona? Nanao ny sinagoga ho atsika. Ary Jesosy nandeha niaraka taminy, ary rehefa teo akaiky ny trano izy, ilay kapiteny dia naniraka sakay izay hitsena azy ka nanao hoe tompoko, aza manahirana ny tenanao ianao fa tsy mendrika hidiranao ao ambanin'ny tafitranoko ao. Koa na dia ny tenako aza dia nataoko fa tsy mendrika ikeo aminao. Fa mitenena ihany dia ho sitrana ny ankizy lahako. Fa izao koa mba lehilahy manan-dehibe ihany ka manana miaramila izay feheziko. Koa hoy izao amin'ny anankiray, mandehana dia mandeha izy,
ary amin'ny anankiray koa avy dia avy izy, ary amin'ny mpanompoko ataovy izao dia manao izy. Ary noho nare izany Jesosy dia gaga taminy, ary nitodika izy ka nanao tamin'ny vahoaka izay nanaraka azy hoe, lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy mbola nahita finoana lehibe toy izany aho na dia tamin'ny Israely aza. Ary noho nitavaverina tao an-trano ireo iraka ireo dia hitany fa sitrana ilay mpanompo. Vaky teny farany ovakitsika Jaona toko faharoa. Jaona toko faharoa dia raisitsika manomboka eo amin'ny 17 izany. Averiko farany a. Jaona toko faharoa dia raisitsika manomboka eo amin'ny 17. Ny anaran'i Jesosy no makina ny teny manao hoe, niniakaran'i Jesosy tany Jerosalema tamin'ny Pasika sy ny nandroany ny mpivarotra sy ny nanesorany ny varony hiala teo ankanja ny tempoly. 17. Ary efa akaiky ny Pasika ny Jiosy ka dia niakatra tany Jerosalema Jesosy. Ary hitany teo ankanja ny tempoly ny varotra omby sy ondry voromelala ny ary mpanakalo vola izay nipetraka teo. Dia nanao kotopy kofe izy ka nandroka azy rehetra hiala teo ankanja ny tempoly, na ny ondry na ny omby, ary nararany ny volan'ny mpanakalo vola sady nazerany ny latabatra. Dia hoy izy tamin'ny nivarotra ny voromelala, ento mivoaka ireto varotra ireto, aza tao trano fivarotana ny tranony raiko. Ary ny mpianany nahatsiaro fa voasoratra hoe, ny firehetako ny amin'ny tranonao no naharitrainay. Fa namaly ny Jiosy ka nanao taminy hoe, inona no famantarana asehonao aminay no manao izao zavatra izao ianao. Jesosy namaly ka nanao taminy hoe, raha vao ity tempoly ity. Ary amin'ny atelona dia atsangako indray izy. Fa hoy ny Jiosy, 7 taona izay no efa nanaovanay ity tempoly ity. Firy taona hoy ny azafady? 7 taona izay no efa nanaovanay ity tempoly ity. Ka ianao va no atsangana azy amin'ny atelona. Fa ny tenany no tempoly no lazainy, ary koa rehefa nitsangana tamin'ny maty izy dia tsarony ny mpianany, fa efa nilaza izany izy, ary dia niny ny soratra masina sy ny teny izay no lazainy Jesosy izy. Amen. Siteka mafo an Jesosy. Alleluia. Androany isy olona ndray valimbavaka amin'ity sabata ity a. Tsy valimbavaka vokatry ny fitarainana, fa valimbavaka vokatry ny asa vita. Lazao kely ny akaikinao tena ianao zany. Ny ao amin'ny ilany koa ianao zany. Tsy misy olona miala maina zany amin'ity Pasika faharoa ity, mitondra fahasoavana ianao mody any. Feno fahasoavana ianao mody any. Ary tsy ianao ihany fa nivady aman-janaka ao, hiaraka andray ary zany na laselabavy. Zay mino zany ho tanteraka amin'izany amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Amen. Azo teka mafan'Andriamanitra. Nisy lehilahy anankiray antsoina hoe kapiteny ao anatin'ny Baiboly ao, tsy anaran'ny kapiteny fa zay ny toerana nisy azy. Io lehilahy io nanana mpanompo ilazan'ny Baiboly azy dia hoe malalany. Olona malalany zany a, olona mahafantatra azy, fampihinana ny manta sy ny masaka, miaraka mipetraka, tena mpiara-miasa akaiky, tena akaiky. Narary mafy io lehilahy io. Dia nahita ny tompony andalo io kapiteny io, niankohoka teo anatrehany dia nilaza hoe, raha mety ianao mba sitrano ny mpanompoko. Fa marary efa ho faty izy ao. Na ino an'izany ny tompo mbola tsy taitra izy aloha. Nanino izy hoe? Tsy taitra izy aloha. Fa ohatrany tsy hoe tsy nienony akory, fa nieno izy fa tsy taitra mihitsy izy aloha. Dia ozy amin'izay ny lolon'ny fiangonana rehefa avy eo nanantona an'i Jesosy. Mpampianatra ao, mendrika hanaovana an'izany io kapiteny io, fa tia ny firenentsika izy ray zay. Faharoa, izy ihany koa no nanamboatra ny sinagoga. Vao na eno an'izany tompo dia nierika izy. Aiza le mpanompo marary ozy ny tompo. Raha tsy toetra ve ny tompo raha manao an'izany? Dia ahoana tsy nanamboatra ny sinagoga zany raha zany izy? Lazao ny akaikinao ny tompo tsy ratsy toetra. Fa vao naheno izy hoe io kapiteny io no nanamboatra ny sinagoga makasikasika ny fivavahana, taitra ny tompo. Ny tompo mihitsy niala teo amin'ny toerana nisy azy mpanjaka sy tompony tompo. Aiza ny tranon'io kapiteny io? Isy valimbavaka ao aterina any an-trano koa eto androany. Hoy aho hoe isy valimbavaka ao aterina any an-trano.
Ianao aty manatanteraka ny Paska, ny tompo any amin'ny tokantranonao any. Aiza ilay malalanao, aiza ilay misy problème, aiza ilay misy olana. Ho avy a Jesosy. Tsy mari amenina tsara mihitsy ao anatin'izany lalasaina vavy. Ataovy amenina n'olona ho vangin'ny tompo e. Amenina n'olona ndray fanafana, amenina n'olona ndray valimavaka, amenina n'olona ndray famelan-keloka any ho any. Domokely no kaikinao raha mianana amin'izany ianao dia raisiko ny anjaranao. Halleluja. Lazao kely ny kaikinao sambatra nge ianao io e. Mety miepaka ny tananao any fa gradinao iny. Halleluja. Rehefa mivavaka ianao ndray andro any dia manandra tanana fotsiny tompo, io le izy a. Raha mbola tsy niepaka epao rehefa avy ao. Amen. Denay niepaka. Asiteka mafy an'Andriamanitra. Ao amin'ny fanompona raha lasiana vavy, ilaina ny mivavaka mafy. Fa misy karazana etsika Andriamanitra tsy azo amina vavaka tsotra zany. Fa mila manangana tempoly. Mila maninona hoe? Teneno izy hoe na mety aminao na tsy mety aminao. Zay mihitsy ny tena marina. Misy karazana valim-bavaka tsy mety azo amin'ny vavaka tsotra fotsiny. Fa mila zava-bita. Jereo tsara nataon'le olona ne. Mivavaka nge kapiteny. Nangataka tamin'ny tompo nandoaly kapiteny. Manana ny maizy asa nge izany. Nandoaly keny amin'ny tany ery ampovoan'olona ery. Nangataka fanasitranana ho an'ny tompo tamin'ny tompo. Vina zavatra nitranga tsy taitra izy. Dia le olona ny fiangonana ny nentina ny ady. Ny olona eto afaka maka toeran'ny tompo izy satria le hoe mivavaka amin'ny anaran'i Jesosy manko a. Isika zany a mangataka. Ohatra Jehova ho mila an'izao, mila an'izao, mila an'izao. Izany vavaka zany dia ataoko amin'ny anaran'i Jesosy. Ny dikan'iny a, rehefa mivavaka isika, dia ny tompo no mangataka ho antsika eo anatrehan'Andriamanitra ray. Hoe mba valio izy ray fa izy ange manao an'izao, izy ane manao an'izao, izy ane manao an'izao. Azoko tsara izy. Hafa kokoa ny miady ho an'ny olona mavita zavatra. Fa raha tsy mavita n'inona le olona dia maka eo anatrehan'Andriamanitra ray ny tompo. Valio izy ray fa tapitra eo le resaka. Tsy hita zay resahana. Izy ange vao niova fo dia maninona? Izy ange vao ray volana zay no mivavaka dia maninona? Fa raha misy zava-bita isika dia ho ny tompo. Raha eo mendrika azy no mena n'io valim-bavaka io fa izy ange nanao ny tempoly e. Averena amin'ny akaikinao tsara ny olona mavita zavatra amin'ny fanompony. Tsara ny olona manangana tempoly amin'ny fanompony. Amen. Azo hiteka mafy an'Andriamanitra. Tsy any amin'ny eritreretinareo fa eritreretry ahoana ny zaranisy apôstôly Paoly an'ity rehefa. Azo hiteka mafy an'Andriamanitra. Manana ny maizy anao ianao io. Amin'ity fety isika aloha dia miasa vatana. Miasa inona hoe? Miasa vatana. Atotono mihitsy ny herinao. Mba hanana tantara entina miady eo anatrehan'Andriamanitra rehefa misy fotoana. Fa za tena mino mihitsy fa zay malalanao any amin'ny tokantranonao any, na fianakaviana io, na ankohonana io, na vady aman-janaka io, na iza manana problème, dia andro any ny tompo amaly an'izany rehetrarehetra zany. Na efa ambavahoana ny fahafatesana ry malalanao io, ho avy any Jesosy. Ho avy any Jesosy. Isy valimavaka ho tongany, isy fitahina ho tongany, isy falatsanina ho tongany, isy fahasoavana ho tongany raha salabavy. Zay mino an'izany ho tanteran'Andriamanitra amin'izany. Ho tanteran'Andriamanitra aminao zany. Halleluja. Apôstôly Paoly. Tsy diso adresy Andriamanitra raha nifidy an'izao fiangonana zao. Amen. Ary tsy diso adresy Andriamanitra raha nifidy anao. Maro ny fiangonana manerana an'izao tontolo zao, fa hafa mihitsy ny fiangonana kristianina miara-mivavaka. Maro ny olona mivavaka, fa hafa mihitsy ny kristianina miara-mivavaka. Amen. Jereo tsara. Nanao ezaka goavana ilay kapiteny tamin'ny fananganana n'ilay sinagoga tamin'izany fotoana izany. Ilay kapiteny raha nanao an'ilay sinagoga, tsy nieritreritra akory izy hoe ho isy tambiny ene ity any aorianany, na ho isy valiny ene ity any aorianany. Tsy nieritreritra izy hoe mety misy zavatra anjoa,
mety zavatra tsoapoziko akory hitranga eo amin'ny fiainako dia noho ny amin'ny fanamboarako an'ity tempoly ity na ity sinagoga ity amalian'Andriamanitra fity any aoriana any. Fanamboarany ny tempoly nataony tamin'ny finiavana tamin'ny fahazotony tsy neritreritra zay taminy akory izy. Otranao zao mihitsy miasa fotsiny ianao tsy meritreritra inona ny zavatra mety ho isy ny any aoriana any. Ndray andro anefa tojo olana sarotra novahana teo amin'ny fiainan'ilay kapiteny ary raha ny tena marina tsy ilay kapiteny azy no narary fa ny mpanompony. Teneny eo akaikinao tsy ilay kapiteny no narary hoe fa ny mpanompony. Izao anefa noho ny amin'ilay ezaka sy ilay dingana izay nataon'ilay kapiteny nanamboatra n'ilay sinagoga na dia ny mpanompony aza ny narary dia nositraniny any satria nanao ezaka, nanao dingana, nanao sinagoga ilay kapiteny dia afa malala ho amin'ny tombo. Eno ikelenge vao maraina teo dia niantso ny mpaminany na zay ary somary taitra ihany sady nangovotra kely satria mpaminany no miantso. Dia lasa ny azakazaka nakao amin'ny tao dia niresaka izy. Dia zao ny lazay ny mpaminany lazao amin'ny mpino kristianina miara-mivavaka fa efa tafakatra eo anatrehan'i Jehova miatsemboana rehetra, ny ezaka rehetra, ny fiverinena rehetra, ny zay rehetra nataonao tanaty fananganana ny tempoly efa tafakatra eo anatrehan'i Jehova. Ary misy valopity goavana be aferika ny valopity lehibe omanany Amanitra ho azy. Halleluja, halleluja. Mbola voadingana kely fotsiny nataontsika efa tafakatra ny an-danitra ny ezaka nataonao. Miasa nefa mbola tsy mijanona fa mbola mitoy ary zamino fa ho tahaka an'izany ihany koa ny valim-bavaka tsy hijanona intsony io fa itoy ny fitahina, itoy ny fahasoavana, itoy ny valim-bavaka. Jehova ny Amanitra ny ahatsiaranao amin'ny androm-piainanao rehetra. Halleluja. Ho tahaka ny nahatsiarovana n'ilay kapiteny hoe nanao sinagoga izy dia ho tahaka an'izany ihany koa ahatsiarovana anao androany. Misy olona maromaro miatratra amin'ny 5 maraina reny olona ireny ambara manokana mihitsy nahita fity teo anatrehan'i Jehova dia hanokana lalam-pitahina eo amin'ny fiainana. Izy fahita fity lehibe sy goavana avy amin'ny Jehova ho raisika rehetra eto androany. Halleluja. Averika ny tsy diso adresy ny Amanitra raha nifidy atsika. Nahita izy aloha misy fahamarinana ato. Hita ny fahamasinana, hita n'ilay ezaka, hita ilay viverinena, hita ny Amanitra ihany koa ny fiaretanao. Rariny izy raha nifidy hoe fiangonana kristiana miara-mivavaka asiana tempoly Solomona mijoro eto Ziona tanàna masina. Ary efa manomboka manakoako any ivelany any fa misy tempoly Solomona mitsangana eto. Amen. Asiteka miaraka norakorake. Ara-Paolo namanao dia teneny izy efa matsiaro anao ny Andriamanitra hoe tsara ny mivavaka. Ary ianao hoe tsy mahita hoe mahafinaritra ny manompo an'Andriamanitra tahaka an'izao. Jereo tsara ny tantaran'i Davida indray andro fikasana ny tao anatin'ny fony hoe andeha hanamboatra tempolo an'i Jehova izy tamin'izany fotoana izany. Mbola vao hieritreritra fotsiny, mbola ny sainitsainy ny tao anatin'ny sainy tao fotsiny. Inona ny zavatra nisy ny tranga mialina n'iny ihany dia tonga tamin'i Davida ny afatra Andriamanitra hoe hitako ny etaetan'ny fonao fa tsy ianao ny ianao ny trano fa ny zanakao. Tamin'iny fotoana iny Jehova ny Amanitra dia namoaka teny mihitsy fa ny famindraboko ry Davida tsy ala aminao sy ny taranakao. Tena lalan-danitra zao lalantsika zao fa tsy resaka tsy angano na rirarira fa lalan-danitra. Hoy ny tenenin Jesosy any amin'ny Matthieu 5:20. Lazaiko aminareo marina dia marina tokoa. Raha tsy mihoatra ny fahamarinan'ny mpanoradalàna sy ny fariseo ny fahamarinanareo. Dia ahoana hozy izy? Dia tsy hiditra ny fanjakan'ny lanitra mihitsy hozy izy. Maninona tsara hony?
Nitsindriny tsara mihitsy anareo. Tsy miditra mihitsy raha tsy mihoatra ny fahamarinan'ireo. Dao ampitahitsika kely ny kristiana miaravavaka sy ny Israely ane. Anao dia fitsika. Ao a. Voalohany aloha, ny Israely efa lalàna ny fe azy tao amin'ny fireneny tao ny lalàna rehetra. Sarotra amin'izareo manatanteraka an'izany. Fa isika aty amin'ny tanin'ny Jentilisa, olon-dehibe vao ny feheziny, ny folahany, hitandrana an'ilay lalàna. Mora zany sa sarotra? Ny Israely tsisy mivarotra biby maloto any amin'ny toby, any anatin'ny tempoly eo amin'ny tanàna misy azy. Fa ny antsika, mihodinetsy dia misy, mihodinetsy dia misy, mihodinetsy dia misy. Fa miezaka ny kristiana miaravavaka mifehan'ilay lalàna na dia izany azy. Teboka ray zay. Faharoa, ny Israely efa rava ny tempolin'jareo. Azonareo tsara le izy. Ny kristiana miaravavaka dia hoany fiaran'ny fanekena misy ao, altara fandroana didikazo manitra misy ao, didifolo misy ao, latabatra ny mofaseo misy ao. Ny taberna kely zany efa io izy io. Ny tempolinay zao no atsangany. Iotra lavitra ny fahamarinantsika. Isokatra ho antsika ny varavarany lantay. Lazaona akaikinao aza miala tsony. Tsy avelantsika tsy ho vita zany io. Tsy maintsy vita io, tsy maintsy vita io, tsy maintsy vita, tsy maintsy vita, tsy maintsy vita, tsy maintsy vita. Hoy Davida mpanjaka hoe, ny firetako tamin'ny tranonao nampaharitra aina. Davida tamin'ny tranon'Andriamanitra nirehatra. Tsy nazoto fotsiny, fa naninona mihitsy. Tena tsaky petrapetraka zava tena asifetsika kely aminao mihitsy mirehatra. Na manao trano arakay mila mirehatra. Azontsika tsara zany. Noho izany nampaharitra aina ny Davida. Tena lehilahy mafiaina be izy. Eny amin'ny tanin'ady ripaka daholo ny fahavalony. Vao mijoro zany Davida zany, para rehetra daholo ny loaliky ny fahavalony. Satria nahoana? Olona mirehatra amin'ny tranon'Andriamanitra. Anangana an'io tsika, tsy maintsy fitaitsika io. Na manantsika na tsy manana, tsy maintsy vitaitsika io. Amen. Amen. Ampaherezo tsara ny eo akaikinao. Lalan-danitra zao lalantsika zao. Iotra ny fahamarinan'ny mpanoradalana sy ny fariseotsika. Efa tena entsana nge zany ralasana bavy. Donge mba ho tany saitsika kely ny dingana nataotsika afaka mazoterina vetivety nge nao. Nanomboka pasika voalohany. Taitsika nanao pasika voalohany. Tetsika nanao pasika voalohany. Zavatra nitranga tao anatin'ny pasika, hitatsika reny famatarana be dehibe reny. Famatarana be dehibe tena nasehon'Andriamanitra tamin'ny olona izay niatrika ny pasika voalohany. Noditsika rehefa avy eo. Anisan'ny zavatra anankiray tena maharesy lahatra ao anatin'ny fiangonana kristiana miaramivavaka, mino fa samy naheno avokoa ny tany Antananarivo. Ny tenin'ny mpaminan'ny Jehova hoe hitandrina ny pasika faharoa ara-baiboly indray isika, dia tsy isa ranon'orana amin'io pasika io. Isa mba naheno an'iny tompoko? Za tamin'iny ny forotra ohatr' zao, Jesosy io. Fa nino satria mpaminany le miteny. Ny siklôna tonga niditra taty Madagasikara, avy ny orana tany Tananarivo, avy daholo ny orana mifaritra Atsinanana, fa Moramanga. Avy sa tsy avy? Tsisy ranon'orana ny vatravatra zany taty. Andriamanitra dia manatanteraka ny tenin'ny mpanompony. Ray zay, enjany zany ny andro mihitsy hoe io ary le siklôna, zavy io efa tena. Fa tsy tonga hoa le ranon'orana, dia gaga ianao. Dia mbola hiemotra ihany ve ianao amin'izany? Dia mbola tsy ino ihany ve ianao amin'izany? Manana finoana. Dia tao anatin'ity pasika faharoa ity isika, mafy be ny afatr'Andriamanitra nidiny. Fa hoy Andriamanitra hoe tsy maintsy manamboatra taberna kely. 10 andro fotsiny nanamboarana ny fanaka ny taberna kely,
sy ho trano io. Manamboatra tanareo io potoana io beton potoana trano io. Nalefa amin'izay ny asa. Fa tsy fantatra ho azy nataondry zareo tao. Tsisy napetaka lakôly tao na ray ary. Napetaka lakôly io dia vita. Fa sodira daholo ny asa tao, tsy fantatra izay nataony fa 4 andro, tsy haiko 5 andro angambo. Fa tonga dia kopikôle ny fiaran'ny fanekena hitanareo iny. Zavatra ampahiresako antsika dia izao, rehefa manaraka fotsiny izay tenenin'Andriamanitra sika, manokatra lalana izy ao ampovoany ao. Aza asiana calcul hoe ho vita sa tsy ho vita, fa ny ataontsika dia izao fotsiny, manaraka fotsiny. Miteny Andriamanitra hoe anao tempolo tsika dia manaraka fotsiny. Ohatry ny robot zany sika eo anatrehan'Andriamanitra. Komandina hoe avant dia avant, à droite dia à droite. Fa tsy afaka miteny mihitsy hoe tsy vita io, fa vita tsika io. Dia vita ny fiaran'ny fanekena. Dia hitanareo ngamba reny zavatra nitranga reny navoaka ny navoaka ny fanaka masina, dia napetraka tery ambonin'ilay altara estraderia. Dia reo avy eo tsika nosorana menaka, tsy haiko tadidinareo iny fanosorana delila iny, so dia tsy tadidinareo iny, fa fahasoavana be iny manaraka anareo iny fahasoavana be mihitsy iny. Nosorana dilule daholo dia nifafazana dilule dia nahazo tsodrano tamin'ny Melkizedeka mihitsy tamin'iny fotoana iny. Melkizedeka mihitsy ny tsodrano atsika iny, dia tena faly ny fosiny fanahy. Izy daholo nanatrika teo tamin'iny. Mba raiso ny tanan'izay tsy nanatrika dia ampahireo izy hoe tahian'Andriamanitra ianao. Dia tenenana izy amin'ny manaraka mba mirehatra hoe dia rehefa vita iny dia naverinao amin'ny fitoerany ny tabernakely. Zavatra mitranga tao anatin'ity pasika ity ihany koa misy an'ilay vovo. Tatsika ilay vovo nangadiana ry. Io zany natao manokana mihitsy ho an'ny tabernakely. Dia vao nanomboka nasiana izay lalàna izay hoe vovo spesial ho an'ny tabernakely io vovo io, dia niazakazaka i Nicolas Leantily iny tamin'ny tsy haiko viny iny. Niazakazaka be mihitsy izy nakao amin'ny mpaminany. Dia lasa niova be le vovo atsy mpaminany. Tamin'ny voalohany vovo somary ohatry mavomavo zay. Dia efa inona ara le izy. Dia nisy lehilahy narary teo nangataka rano tamin'ny vovo io. Dia vao nisotro an'le rano dia sitrana izy. Dia tsy izany ihany, fa nomeno an'ny dadany ihany koa le rano dia sitrana koa ny dadany. Mahagaga. Nefa vovo nangadiana ohatran'ny vovo rehetrarehetra. Tsy vovo no amasinina akory ka nasiana vavaka manokana na nitokanana manokana, fa dia vovo e. Fa rehefa nampiasaina manokana ho an'ny tabernakely, mahakasikasika an'Andriamanitra, tonga dia nipita le osotry ny fanasitranana. Rano arave epitany ny osotry ny fanasitranana, maika fa ianao manambava manana epita aminao ny osotra rehetrarehetra. Io tabernakely ny fahasoavana vao. Epita amintsika rehetra. Rano arave manasitrana lalazana bava, dia ianao tsy hanasitrany. Lazao ny eo akaikinao zany, rano ve, dia ianao zany ahoana. Rano ary epitana fahasoavana, nefa sady tsisy vava, tsisy molotra, tsisy tanana manala etaeta fotsiny. Maika fa tsika andairan' zany. Zany ny zavatra mitranga. Malaza ihany koa any ivelany any amin'izao any ivelany tompontsika any zany. Fa hitsangana hono ny tempolin'ny Solomona dia lasa malaza andray zao, mamampaminany indray zany zao malaza be andray amin'izao hoe anangana tempoly. Tena mahafinaritra zany. Ka mety rehefa mody tsika, tsy fantako talatsika mody, dia mety alaza io rentsika any ny laza hoe nareo le anangana tempoly toa, dia mitenena mihitsy zay mihitsy le izy. Aza miafokafony zany tsony. Ambarao mihitsy hoe zay le zanaky mamampaminany, zay le anangana an'le tempoly. Raha vao tsy mahafantatra dia teneny mihitsy rehefa henonareo nga le fananganana tempoly. Dao mba atao resa be mihitsy e.
Reza antony mihitsy efa enina ngely fananganana tempoly tsy maheno izy ary azona tanana masina le izy. Afaka mandefa fanampiana any koa raha ohatra ka mba te handray fahasoavana hoe. Amen na sa tsy amen. Fahasoavana be io tempoly atsangatsika io a. Metsika ny apôstôly Paoly ndray fitenenana. Asiteka mafan Jesosy. Raha izao fomban'Andriamanitra atsika izao no mitoy a. Ary efa tena mitoy moa le izy. Tena ho lasa lavitra isika. Ary tsy ohatra zao tsony ny toerana ho isy anao. Fa manomboka miamiakatra de miamiakatra de miamiakatra de miamiakatra. Ary ny fiafaratsika rehetra de tsy maintsy ho any an-danitra. Tsy hainao rery ihany no vonjena avy hatramin'ny ankohonanao azy. Ho vonjena Andriamanitra ihany koa. Halleluja. Halleluja. Mitombo be mihitsy ny fomban'Andriamanitra atsika. Ny fomban'Andriamanitra mitombo. Ny fahitapity mitombo. Ny ezaka mitombo. Ny asa vita mitombo. Raha ny asa vita atsika tena efa be dehibe. Sa tsy zany. Ary tsaroko mihitsy ny tenin'i Jesosy Tompo amin'ny Jaona 5. Rehefa napaherin'ny mpianatra izy dia izao no nataony. Isika ozy izy tsy maintsy manao ny asany izay naniraka. Raha mbola atoandro ny andro. Ho avy ny alina ozy izy tsy mahazo miasa intsony ny olona. Raha mbola atoandro, io atoandro io le fotoana fahavelomanao tahaka an'izao. Ianao le mbola manana tanjaka ohatra izao. Ianao le mbola afaka mihetsika ohatra izao. Raha mbola velonaina isika, andao atao ny asany izay naniraka atsika. Amen. Ny asa izay tanterahana tsy asan'ny mpaminany akory, tsy asan'ny apôstôly akory, fa asan'ny Jehovah ny Amanitry ny Israely. Raha asan'ny Jehovah no ataonao minoa ianao, fa na ny ankohonanao mbola tsy mivavaka ary, dia ho tahaka ny namonjena an'ilay mpanompon'ilay kapiteny, amonjena an'ireny ihany koa. Misy asa ampanofen'Andriamanitra atsika ry ava-malala. Amen. Be dia be ny asa efa vita. Tena be dia be. Misy fotoana isika mieritreritra hoe kely reny teo anatrehan'Andriamanitra. Fa za milaza aminao ary Andriamanitra mihitsy no niteny, efa nanao ezaka goavana, dingana goavana ny mpino rehetra tao anatin'izao fanompona izao. Asitehaka mafy. Araka ny tenenin'ny apôstôly teo, nandeha ny fananganana ny taberna kely, fanamboarana azy. Nanao ianao, sa tsy marina izany. Tonga ny afatra, zao ny adidy, nataonao ny adidy. Misy ny sasany mbola tsy ampy anazy zany adidy zany, fa nao ny ezaka ho anahy manokana reny zavatra ireny mihitsy le tsy sarovana eo anatrehan'i Jehovah. Ka ny zavatra efa vitanao tsy zavatra kely foana, fa zavatra goavana io. Amen. Zavatra goavana. Natao ny taberna kely, nataonao ny dingana, nanao ianao. Sa tsy marina zany. Hatrany amina altara raha iverenantsika ny any amin'ny altara, nisy ny fanetanana, moa tsy nanao va isika. Moa tsika rehetra zao va no ny ray fo ny ray saina. Dia ny fanampy, napetraka ny fifankatiavana, natao ny altara, vita somatsara. Natao ny taberna kely, vita somatsara. Marina fa mety tsy ianao no mikirakirana natateraka naka an'le marito dia nanamboatra anazy tao, fa nisy ezaka sy dingana ary fahafoizana nataonao raha tao. Reny rehetra ireny, reny le mody fahitapity, reny le mody fahitapity sy valim-bavaka. Amen. Asitehaka mafy any. Mijanona tatitsika nandritra ny fotoana maromaro zay. Nielanao ny tokantranonao, nafonao ny asanao, navelanao tany ny ankohonanao sy ny zavatra rehetra. Fa ozy ianao, andeha hitandrina ny pasika ny Jehovah, dia ity pasika faharoa ity. Nandritra ny fotoana lavalava, mbola vitanao no mijoro mandrak'androany. Amen. Vitanao miaritra teto, na inona nisy teto, na hafanana, na rivotra mifofofo, miaretanao avokoa rendretra rehetra reny. Reny ngery ava-malala mitombo, efa zava-bita teo anatrehan'Andriamanitra. Zao isika manangana ny tempoly,
ny ainao mihitsy ny herinao rehetra ny natontonao reny zavatra reny le tsaron'Andriamanitra kehitriny ka hoy eo amin'ny sikarehetra zay tonga eto tsy misy olona miala may izany tsy ho zakanao ny valimbavaka sy ny fahitapity hoentina mody any amin'ny toerana misy anao any za mitsodrano anao isokatra ny lalana rehetra isokatra ny lalana rehetra Jehova ny atsiaro anao amen asiteka mafan Jesosy afaka mazoterana ianao afatra Andriamanitra manokana mihitsy tonga tamin'ny mpaminany dia ny hoe apatsy aivo an'ireo olona ireo fa ireo olona ireo olona efa navita zavatra ireo isika mety mieritreritra ilay izy zavatra kely fa teo anatrehan'Andriamanitra zavatra goavana ianao mety mieritreritra ilay izy hoe ataoko fotsiny aloha ity ndreo mba ohatr'izay any aoriana any kanefa mile zavatra tsy nieritreretinao sy ny saintsaininao akory zay zavatra zay mihitsy nefa nomanin'Andriamanitra ho atsika ka isika eto ziona tanana masina io toerana misy fahasoavana eto toerana misy masin'Andriamanitra eto ny tempolon'ny Solomona no ajoro eto isika no vavaka eto isika no miantso an'Andriamanitra zay zavatra rehetra nataontsika teto dia tafakatra teo anatrehan'i Jehova avokoa hatramin'ny fivavaka ao tafakatra eo anatrehan'i Jehova lenao le manatsatoka le angady iny tafakatra eo anatrehan'i Jehova le tananao somary efa marary iny tonga any iny mba jereo ny tanana namanao hoe ahoana izao hoe asa goavana ny mbola miandry atsika ndao isika rehetra tsy ravoravo tanana intsony andao rehefa natomboka ny ezaka omaly ndao tohizana androany rehefa tohizana androany ndao tohizana rahampitso ny zavatra ataotsika Jehova ny mahatsiaro ary Jehova ny makasitraka le kapiteny ry ava-malala rehefa nanao ny asa izy Andriamanitra mihitsy eny natsiaro azy hafa mihitsy ny olona miasa vatana mihitsy ny miasa ahoana Andriamanitra ny tsy hetsika amin'izany ry ava-malala ao amin'ny tompo amainina ve na reny olona ny velany any andafiny ony any reny ary za miteny aminao mbola hiazakazaka reny olo reny ijery hoe aizany tempolon'ny Solomona zany aizany ziona tanana masiny zany aizany zava-masiny zany isika rehetra efa mahita maso io ny taberna kely io ny tempolon'ny Solomona zava-masina rehetra eto amin'ity toerana ity sambatra isika ry ava-malala ao amin'ny tompo sambatra raha samy sambatra isika tsiraray avy ny zanak'Israely tamin'izany fotoana zany 9 taona nanangana n'ilay tempoly 9 taona nanaovanay anio izy ahoana no anaovanio anio amin'ny atelono zany hoe io zany rehefa Andriamanitra no miasa tsy mijanona 9 taona zany io fa misy lalana mihitsy sokafan'Andriamanitra afana manafaingana anio asa io teno tsara nge za mino marimarina fa mety misy olo-kafa mihitsy azy any ivelany any mety ho kasihan'Andriamanitra ny fony resy lahatra izy hoe mpaminany zay ihany koa mba handray anjara amin'ny fananganana ny taberna kely fa hoy aho aminao ianao zay efa eto aloha raisy ny adidinao ataovy ny andraikitrao fa ny olo-kafa aza hiazakazaka maika isika ato anatiny ato tsy hijanona fotsiny eto ny lazan'io fa anakoako any ambadika any anakoako ho avy ny olona zay koa mba handray anjara ny olona any Antananarivo any ange toroko atsika amin'izao mangetaeta mafy mihitsy hoe mba te metraka dia tanana izahay fantatry zareo tsara mihitsy Jehova Andriamanitra amina resaka asa io fa io asa io ny tena mahakasika an'Andriamanitra fa na i Jakoba aza dia niteny mihitsy amin'ny Jakoba 2 ny 1:20 hoe i Abrahama ange ozy izy ka tsy no hamarinina tamin'ny finoana fotsiny fa no hamarinina tamin'ny asa tamin'ny alalany nanaterany any Isaka zanany ka dia hita ozy izy fa tsy hamarinina amin'ny finoana fotsiny ihany ny olona fa amin'ny asa ihany koa
nary zareo any aza mahafantatra an'izany hoe hafa mihitsy ny olona sady mino misy asa tanteraka. Hafa mihitsy. Lazao ny eo akaikinao, hafa mihitsy. Sady mivavaka isika, mino isika, manao asa isika. Ahoana Andriamanitra tsy hetsika amin'izany? Rehefa hitan'Andriamanitra ny ilay ezaka nataony Abrahama tamin'ny alalan'ilay asa anaterana ny Isaka zanany, moa tsy nanao fanekena tamin'ny Abrahama va? Andriamanitra manao hoe Isao izy nisan'ny kintana eny amin'ny lanitra. Fa raha vao isanao ny isan'ny kintana eny amin'ny lanitra, dia ho vao isanao ny isan'ny taranakao. Ary amin'ny alalanao ry Abrahama hitahina ny firenena rehetra, ny teny fikasana rehetra tamin'ny Abrahama. Marina fa Genesis 2:20 ny teny fikasana be dia be Andriamanitra tamin'ny Abrahama, fa natateran'ilay teny fikasana dia tamin'ny alalan'ny asa. Miaina amin'ny fiainam-baovao, miaina amin'ny fiainam-baovao. Fandarana manokana izay arahinao eto amin'ny Fifoazapana TV amin'ny ora toy izao, izay ahitanao toroteny ho fampahirezana ny finoanao ary ahafantaranao ireo zava-miafo ny tenin'Andriamanitra. Ahitanao ihany koa fampianarana hitarihana lalana antsika ho amin'ny famonjena ny fanahy mandrakizay ary ampahafantarana anao ireo fahamarinany ny tenin'Andriamanitra. Iarahanao amin'ny mpanompon'Andriamanitra Apôstôly Andreas. Fijoroana ho vavolombelona, ho fanehoana ny fiasan'Andriamanitra sy ny heriny eto amin'ny fiangonana kristianina miara-mivavaka. Ary fampahirezana anambarana aminao fa velona mandrakizay Jesosy Kristy tompontsika.